Tafahoana soamantsara aminareo tsirairay avy sy tokantrano iray ary dia atolotray ny arahaba finaritra. Andeha araka hijery ny sary zanabolana androany tsika. Ny andian-drahona vitsy natosiky ny ala izay mipaka amin'ny morontsiraka atsinanana, avaratra atsinanana sy afovoany atsinanan'ny Nosy izay nitondra orana, ary koa ny front iray dia nandalo ao atsimon'ny lakandranon'i Mozambika ao. Raha nandrafitra ny toetr'andro androany aloha dia mbola ala izay antonony, fa ny mety ho toetr'andro vinavinaina ao amin'ny rahampitso talata maraina dia hisy ny orana tandrifin-drahona malefaka raha miatoato aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo, Antsinanana ary amin'ny vao maraina, fa amin'ny fiafaran'ny maraina kosa dia hitatra taty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana izany. Ny faritra sisa dia maina ny andro saingy andrahona ny andro ny ilany atsinanan'ny faritra anatin'ny faritanin'i Fianarantsoa. Raha ny tolakandro dia mbola hisy ihany ny orana malefaka any amin'ny faritra Maroantsetra sy aty amin'ny faritra Analanjirofo Antsinanana, Vatovavy Fitovinany Atsimo Atsinanana ary mipakatra any amin'ny faritra Taolagnaro mihitsy ary izany. Ary orana tandrifin-drahona kosa aty amin'ny faritra anatin'ny faritra Sofia sy faritra Ambilobe sy Ambanja iny izany. Ny faritra sisa moa dia maina tanteraka ny toetry ny andro. Raha ny miresaka ny maripana indray tsika dia tafiditra tanteraka amin'ny andro ririnina ny faritra ny afovoan-tany. Any Antsirabe ohatra dia efa 9 degré celsius ny maripana ary Antananarivo sy Fianarantsoa dia 11 sy 12 degré celsius. Faritra manodidina moa dia manodidina ny 19 hatrany amin'ny 22 degré celsius. Raha ny maripana mafana amin'ny tolakandro dia tsy dia hiakatra firy hoa fa dia toetr'andro ririnina ny andro fa dia ho 19 degré celsius mihitsy any Antsirabe ary 21 sy 20 degré celsius any amin'ny Antananarivo sy Fianarantsoa. Ny faritra manodidina morontsiraka amin'ny ilany atsinanana dia 27 hatrany amin'ny 31 degré celsius ary ny ilany andrefana dia 31 hatrany amin'ny 33 degré celsius. Hojerentsika vetivety aloha ny mety ho toetr'andro amin'ireo tanàna lehibe ivelan'ny Nosy dia hisy ny orana tandrifindrahona arakotroka any Paris, orana malefaka any Milan, ny faritra sisa dia maina ny andro any Johannesburg sy Nairobi ary Bangkok. Ho an'ireo nosy manodidina antsika indray kosa ary dia ao Port Louis no avy ny orana, torak'izany koa any Comores, ilay baliaka mitsinga be masoandro any Saint Denis, ary ao Comores, ao Seychelles kosa dia maina ny andro. Hojerentsika hamaranana ny fotoana ny toetry ny andro mandritra ity herinandro ity dia hijanona ho ala izay antonony izany fa hihamalefaka amin'ny faran'ny herinandro ary ny orana koa dia manomboka hisy herika amin'ny faran'ny herinandro ety amin'ny faritry ny afovoan-tany. Dia izay indray no azonay natolotra anareo androany. Mametraka ny mandra-pihaona manaraka indray. Veloma tompoko.